Te anakarena pe, te anambula pe, te anatemopula pe de pe, te ananachangeza pe, te ivirtan pe de pe, te ananavar pe de pe. Inona koa ho tianareo? Tonga soso misaotra manaraka ny fangaratsika ato amin'ny YouTube sy ato amin'ny page aloha. Tanjona anankiray voalohany raha toka te hanatratra ny tanjona de ianao ihany no vahaolana. Ho an'ny tanora aloha voalohany indrindra, miezà mandinika ny ho avy. Tsy moramora ny feno amin'ny fahatanorana, sarotra. Eo ny mpisipa somary manelingelina fa izany hoe tsy maintsy miady amin'izany. Ho an'ny vehivavy aloha de raha toa ka mieritreritra ny anao sipy ndry aza mifantoka be amin'iny fa rehefa lehibe manana asa ndry izay vao mieritreritra ny atao hoe sipa matotra. Ho an'ny lehilahy ihany koa aza de variana hoe mandany sy manalaza loatra amin'ny sipa raha toa ka hoe te ho tafita fa mila mandinika ny ho avin'ny lehilahy lahy. Elah ngeny ho andrekina ny tokantrano e, mila manambola elahy, akalany elahy vady a, anany elahy vady tsara, anany elahy tokantrano tsara, fianakaviana mahafinaritra, vady mahafinaritra ao an-trano, ilay vehivavy mirina elahy no vadiny elahy. Tsara nge zany e. Ny vahaolana anankiray sady tsara ary mahomby de enao ihany no valiny. Raha toa ka mpianatra, tratraro ny fianarana fitahotra amin'ny farany. Raha toa ka ray aman-dreny, ny mpivady ny miara-miasa mifanohana mandrapikipiny vao mahazotsika. Aza de variana miady lova. Izany loha izany nge tsisy dikany izany e. Efa ny ray aman-dreny taloha felabetsany ry zareo niady mafy. Aza mandany andro amin'izany. Fa ianao ihany no manova famendry. Ao an-tokantrano voalohany indrindra. Amin'ny fanaovana marina, fanaovana ny soa, fanaovana ny mahitsy ary indrindra miady mafy, reraka, marary, malahelo, tomany, latsalatsa ny hafa, mangidy. Eo koa ny fanambaniana ataon'ny mpisipa sy ny tsirairay noho izany azakivy. Toizy foana ny tanjona azakivy. Na ho ela na ho aingana tsy maintsy hodiventiny raha ny nazakaina.